Alléluia. Dia amin'ny fivelanana lebendra ihany no amintsika tsirairay avy izay tratrantso eto amin'ny tiandranity ravana malala. Dia fiadana tompony ho amintsika tsirairay avy dia amin'ny fifaliana indray no ravana antsika rehetra sy onana amintsika rehetraretra eto amin'ny tiandranity amin'izao takariva mamantona alina arina alina arakaraka ny toerana izay misy antsika tsirairay avy dia tonona amintsika tsirairay avy ny fiadanan'ny tompo. Dia faly indray mahita anareo eto tafavory velonaina soma tsara. Raha ny fotsika nysarakitsetsika tamin'ny alina dia inoko fa mbola tsika rehetrarehetra eto ihany ny fakahita eto androany samy mbola velonaina nomena tombonandro ka dia hisaorana an'andriamanitra izany fifakahitantsika eto izany. Fary zay mahita anareo dia tonga soa mpandarina vavaka fiambenina zay rahanao amin'ny fandarina andramoka izao ny akila teo ny akimedia ny mpikaa manatina vavaka fiambenina indrindra ny groupe zay maharesy dia tahian'andriamanitra taolo anya isika tsirairay avy dia ny fiatana tompo amintsika rehetrarehetra. Raha tonga eto ianao dia tsika sendrasendra koa ny atongavanao eto fa tena misy antony manokana ny tsoan'andriamanitra anao ieno fandarana eto ieno tenin'andriamanitra eto amin'nyity androany ity ka dia ampahery anao any tenin'andriamanitra zay hozarana eto ampitraka anao any tena melombelona ny fanahinao any ho voninahitr'andriamanitra ka dia misaotra antsika rehetra. Anabavy erika any hitako nitravonao teto tainy tompo anabavy erika raka anabavy eliana ianabavy aina io rahalatojo rahalabavy rodina tahiry mario emelovely jaotina tavita so rolianis itody raoso yama bertsabay anitra niriana tina malala anabavy tina malala io moa ianabavy anina ihany io izy moa anabavy tena ko anara ndreva avyo monis razafy malala orikaraza mandimby saondra raza verselina iaza sika patitsy tojo mikael tahiny jesosy virgy ny ando malala ihany ny tiana malala zay le tiako tenena teo na ira kerona tonga soa daholo tsika rehetrarehetra fiadana tompo amintsika rehetra tariry albenja soir soir komody sora komody saiko moa male makiale teny dia ho tahian'andriamanitra ny anabavy tsika rehetrarehetra olokaran'olosoa tahian'andriamanitra minao zavatrehetra aloha ary dia mireo ny fampahirentsika dia araka etsika amin'ny adiny ray sasany eo fampaherintsika amin'ny alalan'ny tenin'andriamanitra androany nanabavitsika flera saondra raza avy eto frantsa ny vavaka ho an'ny fanomboana dia mampionona ny tondra tenin'andriamanitra eto androany izy moa rehefa tsinaindray no mitondra tenin'andriamanitra eto dia zahako amelabelatra dia avy eo hivavaka ho an'ny firenena nanabavitsika erikaraka reo ndray zany ny ekipa hiaraka eto amin'nyity androany ity ka dia manasa antsika sirairay avy maretatra amin'ny farany milohany zatritra aloha dia ndaontsika aloha hivavaka ho an'ny fanomboana ho an'izao fandarana zao tahiny tompo ranabavy flera anao ny fitenena. Tahiny tompo astera, tahiny tompo sika rehetra, ray vavaka sikary, andriamanitra rainay io, rainay amin'ny alalan'i Jesosy ianao, saotra anao izahay raha tafavoretindray amin'izao fotoana izao, isaotra sy idera ankalaza nome voninahitra anao indray. Saotra anao izahay satria mbola nomenao tombonandro ahafahanay manompo anao ary misaotra anao koa izahay amin'ireo fitahiana rehetra ataonao aminay eo amin'ny fiainanay sy ny fiarovanao amin'ny ratsy eo asan'ny satana. Fahasoavanao andriamanitra no mahatoizao anay. Andriamanitra be fitiavana ianao ary be famindram-po ka izany no hiderahanay sy ankalazanay ianao mandrakariva. Jesosy eo, raha mbola misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao ataonay dia mamelanay. Mifona aminao izahay Jesosy amin'ndra fo aminay, mamelanay amin'ireo mapetipetenana sy fahalemena mazo anay eo amin'ny fiainana. Io amin'ny rahanao masiny izahay mba afapahotana sy sasao amin'ny rahanao mba ho afakeloka mba ho mendrika ny fitiavanao. Matoky izahay andriamanitra fa efa manatrika anay eto ianao amin'izao fotoana izao. Hoy ny teninao manao hoe raha misy roana telo mivory amin'ny anarako teo afony aho ka ankehitriny dia apetraka ifeno ampelatananao izao fotoana rehetra izao. Da io ny connexionay Jesosy arako fiamarahanao, connexionay tsirairay avy indrindra ny anamitro pastera mba handeha tsara tsy ho tapatapaka koa mangataka ny fanahinao masina izahay asa mahery aminay tsirairay avy sy izay rehetra mihaino izao fandarana izao na andirekta na tsy andirekta. Mba azahoana sakafo mpanahy sy azahoana hery ampiorom-paka ny finoanay aminao Jesosy ampitombo hatrany ihany koa ny solotra fitaizanay iretareta hatrany
atonganao ihany amin'ny raha ny lanitra Jesosy amin'ny alalan'ny hira fidirana izay ataonay eto indrindra ny toriteny ka oka ianao mihitsy Andriamanitra no miteny amin'ny alalan'ny mpanomponao ka ny teny izay hotoriny eto dia aoka tena hipaka lalina ny ampony tsirairay ampiova fo ireo mbola tsy eo aminao Jesosy ary azahoanay fampianarana sy fahalalana ny teninao Andriamanitra sy azahoanay ko hery sy ositra ahafahanay mandroso amin'ny fanatanterahana ny asanao ary mivavaka izay ho ataonao rehetra eto Andriamanitra ao dia taio mba ho tanteraka ianao no hitanao ny fona itoritory tsy mba ataonao tsinitsinina Jesosy hoe ny teninao manao hoe ihany koa izay mitady ahy amin'ny fona rehetra dia ahitay amen dia misaotra anao izahay Jesosy io amin'izany vavaka izany apetraka feno ampelatananao izany vavaka izany devoly sy ny satana tsy manan-kely tsy manam-pahefana eto fa mahay ana faremirehatra ho any amin'ny anarana ao Jesosy no mitaonao anononako an'izany voninahitra dia atolotra anao irery ihany efatra amin'ny taloko sy any oary mandrakizay aleloia amen aleloia misaotra betsaka ny anabavy fleur tsika tao anatin'izay a vavaka ho an'ny fanomboana izay aleloia de ataontsika aloha ieno hira anakiray tsika itiry ty moa de rehefa fataotsika teto izy tya de fotoana ndray zao mbola anaovantsika ny izy ty aleloia ary tena fotoana mihitsy zao fietritsika zavatra ohatra zao a mpinorotsika hira tahakitony aleloia fanaizanna tsy zany a marizo tahiny jesosy a bekirolan tahiny jesosy a rasoary malala marizilda tinarakotoarzaka antondinina suzela soameva preta tsika rehetrira zay any ambony any mety tsy voalavako teo a tonga soa daholy a isika tsirary avy mireo ny diatsika amin'ny tenin'andriamanitra ary a andehaka baiboly ianao de aka toerana tsara fa ian'ny tenin'andriamanitra sika fa andosika mba hiaraka amisavisa sy aminavina kely ndray zany hoe aleloia ifankahitany an-danitra tsika aleloia tena mila mieritreritra an'izany foana tsika mila tsy afaka ho atsaintsika zany ary mila saintsika andro amanalina fa ho an'ny an-danitra isika ryavana malala de atao tatsika tira mahafinaritra ty a imanantsika anatin'ny tenin'andriamanitra de mino finaritra arytsika re aleloia Se la
Sorantsika an'Andriamanitra izany izy izany a ary nanamarika ity fandaharantsika ity izany izy izany raha tadidinareo tsara. Tena misy fotoantsika nanao vavaka fiambenana rehefa atao aoriana ny fandaharana izay rehefa resaka fiavian'i Jesosy, andranomaso mihitsy anaovantsika an'izany izy izany. Alleloia. Izany izy izany aloha dia tsy hitanareo anjely a, fa tsy hita anaty YouTube antsony izy. Anjely ny titran'izay izy izay fa tsy hita anaty YouTube antsony fa hiezaky mampionina angatahantsika izy a, mampihitra ny zanona de tsy nampidirin'le olona ntsony ary ny soriny tompony na tsoatatry ny antony na tonga nizy tsotsony fa tsika nanana an'le izy a, namantsika ihany koa moa ny tompony zany a ira zany a talent of jesus ngamby izay no tompony zay iry zay. Alleloia. Ny anabavy koa lili raha faralahy no mirany zany. Alleloia. Tahiny tompo ianao raha sendra mahita an'izao fandaharana izao a, nareo menakavy kely a sy ny groupe rehetrarehetra dia tahian'Andriamanitra nareo. Alleloia. Zay no ela mino avy avoraboko daholo nareo a, saondra lazay fanarabaiko teo a, fanarabaiko teo daholo. Alleloia. Hiditra amin'ny toriteny ary tsika a, dia hifantoka tsara tsika anatin'ny toriteny a, misy afatra angezabe io menatsika amin'ity andro an'ity a, ao anatin'izany a ira izany, anatin' izany a toriteny a izany a aparisika mampionina izy a nitoriantsika ny tenin'Andriamanitra androany. Tahiny tompo a, mampionina anao ny fitenenana. Dia manona ny fiadanan'ny tompo a eo amintsika tsirairay indray amin'izao arivany vavaka fiambenana izao a, dia raisiko fahasoavana ho andray nitondra tenin'Andriamanitra izay fampahelezantsika androany a amin'izao andro farany izao ry havana malala. Dia faly izay miaraka aminao eto androany ary misaoran'Andriamanitra ianao raha mbola afaka miaina fandaharana tahaka an'izao a, ianonao tenin'Andriamanitra satria dia miaratsy ny fiainana ry havana malala. Ary Jesosy rehefa ny teny hoe miambena ianareo dia nitodika tamin'ny olona izay ho any an-danitra Jesosy, fa tsy nitodika tamin'ny olona izay tsy mieritreritra an'izany. Ny makany amin'ny fahaverezana tsy homanana, fa ny makany an-danitra ny homanana ry havana. Raha misy vehivavy hoampakarina ao anatina tanàna anankiray na toerana anankiray dia iny vehivavy iny no miomana fa tsy ny vehivavy rehetra ao an-tanàna. Ny fiavian'i Jesosy dia tahaka ny fampakaram-bady mihitsy nanoharan'ny baiboly azy, dia ny olona hoampakarina no miomana fa tsy ny olona rehetrehetra tsy mieritreritra no hoampakarina. Ary izany mahatonga antsika tonga eto androany. Mato ianao tonga eto dia manana programa Jesosy hampakatra anao, azadininao izany. Ary raha ho avy Jesosy dia ianao mihitsy ny tena ao anatiny, tiana ianao mba ho alaina ihany koa, tiana ianao mba hiakatra ihany koa. Fa nefa miankina amintsika tsirairay avy ny safidy ry havana malala aty amintsika ny fanapa-kevitra.
Izay tena andriamanitra tsika androany hifampahirezantsika ato anatin'ny toriteny dia jerentsika ny Ezekiela amin'izao fotoana izao. Ezekiela toko faefatra ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy faharoapolo no vakitsika androany. Ezekiela toko fa efatra ambin'ny folo andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy faharoapolo. Amin'ny alalan'i Jesosy sy ny teny no vaky toy izao. Ary tonga tamiko indray ny tenin'i Jehovah nanao hoe: ry zanak'olona, raha misy tany manao tamiko tamanao izay mahadiso ara injotra aminy ny tanako, tatapahako ny hofotoanaina sady andefasako mosary ary aringako avokoa ny olona sy ny biby, na dia ao azy rety telolahy rety dia Noa sy Daniely ary Jôba, dia ny tenany ihany no voavonjiny noho ny fahamarinany, hoy Jehovah Tompo. Ary raha mampandeha biby masika eo amin'ny tany a ka mandringana ny zanabahoaka ireny ary lao ny tany ka tsy azon'ny olona aleh noho ny biby, na dia ao azy rety telolahy ireto, raha velona koa aho, hoy Jehovah Tompo, tsy ahavonjy ny zanany lahy na ny zanany vavy izy fa ny tenany ihany no voavonjy, fa ny tany kosa olao. Ary raha mitondra sabatra mamely izany tany izany a ka manao hoe aoka ho tetezy sabatra ny tany ka ho fongorako izy na ny olona na ny biby, na dia ao azy ireo telolahy ireo, raha velona koa aho, hoy Jehovah Tompo, dia tsy ahavonjy ny zanany lahy na ny zanany vavy ireo fa ny tenany ihany no voavonjiny. Ary raha mandefa areti mandringana mamely izany tany izany a ka ahidiko amin'ny fahatezerako, ahidiko aminy ny fahatezerako, dia amin'ny fandatsahan-dra mba haringana ny olona sy ny biby ao aminy, na dia ao aza anao a sy Daniely ary Jôba, raha velona koa aho, hoy Jehovah Tompo, dia tsy ahavonjy ny zanany lahy na ny zanany vavy ireo fa ny tenany ihany no voavonjiny noho ny fahamarinany. Amen. Efa nianao zany teny andriamanitra zany tsika dia mazava be zany a. Ezekiela moa nampitenena an'andriamanitra ny izy tia faminaniana ny amin'izao andro farany izao, faminaniana ny amin'ny androny Jehovah, ny andro iavian'ny loza sy ny fandringanana sy ny zavatra rehetra izay hitranga eto amin'ity izao tontolo izao ity. Ity faminaniana no tenenina ny Ezekiela ity ry hampanamalala. Miverimberina foana ny teny hoe na dia eo aza Daniela, Noa ary Jôba. Izany hoe andriamanitra izany ry hampanamalala rehefa ho avy ny fotoana andringana nyity tany ity ary efa tsy ho ela, satria ny olona ho any an-danitra efa hiakatra, fa ny olona tsy hiakatra dia ho aringana. Mizara roa ihany tsy misy lalana eo any elanelan'izay, fa na ny olona anankiray hotratra ny sabatra dia ho ringana, na ny olona anankiray dia ity voalazany tenin'andriamanitra ity hoe tahaka ny Noa, Daniely ary Jôba. Dia voalaza ny tenin'andriamanitra ny velombelona ny vakitsika teo fa ireo olona anankitelo ireo izay olona tena niavaka tao anaty baiboly ry havana, izany Noa izany, dia olona tena niavaka izany, olona nampionina ny fahatezeran'andriamanitra zany, na dia nanota tamin'ny faratapiny azy ty izao tontolo izao ity, dia mbola teo Noa amenakavy afaka nanao ny sambom-piara ary fantatritsika tsara ny tantaran'ny Noa. Fa i Noa dia nanatanteraka tsakany sy andavany an'izay rehetra nasen'andriamanitra nataony. Tsy nisy nodikainy Noa hatramin'ny refiny samby fiara sy ny zavatra rehetra rehetra, ka hatramin'ny ny zavatra kely indrindra nafaran'andriamanitra, tsy nisy nodikainy Noa. Dia voalazany tenin'andriamanitra fa voavonjy ny fahamarinany Noa, ny fahamarinany dia nanamboariny ny samby fiara afaka nidirana izy valomianaka tao anatiny ary navonjy azy tamin'ny safitrany. I Daniela ihany koa izay voalazany tenin'andriamanitra hoe ilay malala indrindra izay ny fiantsoana azy ihany koa i Daniela, dia olona tena nanana fijoroana ny avaka koa izany Daniela izany, olona saropiaro tamin'ny alalan'andriamanitra izany, na dia tany Babilona azy izy, na dia nilala tabatra tamin'ny mpanjaka, niaraka tao an-tranon'ny mpanjaka azy izy ry hampanamalala, dia sarotiny tamin'ny anaran'andriamanitra izy ary nanana fahasahina izany Daniela izany, nanana fahasahina tena niavaka izy. Vaeno ny varavarankely, todika any Jerosalema izy mivavaka nefa efa tonga ny lalàna fa tsy mahazo mivavaka. Fa na dia naningotra ny ainy Daniela aza dia sanyjory Daniela, ary nirehareahan'andriamanitra reo karaha reo olona anankitelo ireo izany ny mpanompon'andriamanitra tao anaty baiboly a, maro moa izy ireo, anisan'izany koa Satraka sy Mesaka sy Abednego sy ny maro hafa izay tena mba hoe
Ny siramamy dia mifakotra izao ny amin'ny lovia fito, anisan'ny loza fito izay nentin'ny anjely fito ka nahidiny tamin'ny tany. Ary hitako fa iry nisy famantarana iray koa tany an-danitra sady lehibe ny mahagaga dia anjely fito izay nanana loza fito farany satria ireny no enti mahatanteraka ny fahatezeran'Andriamanitra. Ary nahita fa endrika ranomasina fitaratra miaro afo ary izay naharesika afaka tamin'ny biby disiny sarony ary nisan'ny anarany dia nitsangana teo amoron-dranomasina fitaratra ny tana lokangan'Andriamanitra ary mihira ny fihirany Mosesy mpanompon'Andriamanitra sy ny fihiran'ny zanak'ondry izy manao hoe lehibe sy matalanjona ny asanao tompo Andriamanitra tsy to mahitsy sy marina ny lalanao ry mpanjaka mandrakizay izany tsy atahotra ary izany tsy ankalaza ny anaranao tompo fa ianao ihany no masina ary ny firenena rehetra ho avy ankohoka eo anatrehanao fa efa nahariary ny fitsarana marina nataonao. Amen. Andriamanitra zany rehefa tonga eo dia fitsarana marina aloha no ho avy eo. Tsisy eo zany tsisy kolikoly, tsisy tsolotra azo atao eo fa fitsarana marina amin'izay. Ary izay ity zao tontolo izao ity vao ahitan'izany fitsarana marina zany ndriapana hatramin'izay teto amin'ity tany ity dia misy mitongilana sy vitan'ny kolikoly sy zavatra tsy marina foana ny hitantsika teto fa ho avy ny fotoana. Aleloia, hitsara Andriamanitra. Davida dia efa nafantatra an'izany mihitsy hoe marina ianao raha mitsara Andriamanitra, tsy manatsiny ianao. Aleloia, fa ho avy ny fotoana, ho avy fitsarana marin'Andriamanitra io. Tsisy afaka ny andiso an'io, tsisy afaka ny itenintsony amin'izany fotoana izany hoe aha Andriamanitra diso kely ianao fa marina ny fitsaranao. Aleloia. Eto ny tenin'Andriamanitra dia milaza ry havana malala, nahita fa endrika teo ranomasina fitaratra ny arafo ary izay naresaka afaka tamin'ny bibidia sy ny sarony ary nisan'ny anarany. Nisan'ny anarany bibidia moa dia efa fantatrika enina ambinimpolo sy eninjato izay isan'ny tsy fahatanterahana ny isa enina. Ny isa fito dia isan'ny fahafenoana, isan'ny fahatanterahana fa ny isa enina dia tiany devoly mihitsy mampiasan'io isa enina io satria io dia isan'ny tsy fahatanterahana io ary izy a dia asehoany amin'ny alalan'izany isa enina zany mihitsy hoe manohitra ny sitrapon'Andriamanitra izy. Ny isan'ny biby disy ny anarany efa eto amintsika izany amin'izao fotoana izao, efa eto amintsika ary fantatsika izany zavatra izany ndrefana, efa eto izany mariky ny biby dia izany, efa eto izany isan'ny biby disy ny anarany izany izao, efa ezahana apetraka izany ary izany mahatonga antsika tsy ny olona rehetra ny afaka ihainao ity tenin'Andriamanitra ity, tsy ny olona rehetra ihany koa ny mety afaka liana amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Ny olona ngeny avana matahotra dia rehefa tsy te hetrehetra fotsiny ny olona dia aleon'ny olona manaraka ambokiny e, fa tsy ny olona rehetra fa ianao tonga eto androany. Tsy kisendrasendra natonga avanao eto fa nataon'Andriamanitra ianao izany tenin'Andriamanitra izany fa efa tonga ny fotoana fametahana an'io bibidia mariky ny bibidia io amin'izao fotoana izao. Ry havana izay naharesy ka afaka tamin'ny bibidia, izay naharesy misy ady ngery havana ifanandrinana e, ary izao fotoana ianantsika izao ngery havana mifanandrina angetsika amin'izao fotoana izao, manomboka miditra ao anatina ady lehibe angetsika ry havana e, manomboka mifanandrina angetsika io e. Ary izao a za teteny aminao raha nisan'ny olona nijerena izay no mahatonga anahako te hanahitra ny sainao androany, ianao azakivy, ianao azaketraka fa io ry havana raha nisan'ny olona nijerena dia mampatsiaro anahako ny tantarany Gideona. Telonjato lahy sisa ny tafajanona tao aminatin'ny olona manalina hiady amina firenena anankiray. Ry havana indraindray ho mahakivy a, iza moa tsika ry havana malala, za nge tena teteny aminao fa amin'izao ady lehibe hifanandrinantsika izao nge ry havana vitsy ange tsika ny aty amin'ny tafika anankiray. Ry havana malala e, betsaka lavitra ny any amin'ny tafika anankiray fahavalotsika noho ny aty amintsika raha nisan'ny olona nijerena. Ary voalaza ny tenin'Andriamanitra zany, fatatsika tsara ngena fa na tenin'Andriamanitra tsy jerentsika ny amin'ny apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo ny efa fito ambin'ny folo any milaza ny tenin'Andriamanitra fa tezitra tamin'ny le vehivavy le drakona ozy ny tenin'Andriamanitra, tezitra tamin'Andriamanitra le drakona ary nandeha hiady tamin'ny zanany sisa izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mitanany filazanan' Jesosy. Zanany sisa vitsy izany, tsy tovy mihitsy. Ianao zany aza mieritreritra mihitsy ianao hoe ianao zany raha iandry olona manali ny iomana amin'ny fiavian' Jesosy vo iomana. Za teteny aminao ahako fa ho taraiketo ianao fa vitsy de vitsy ny olona miomana amin'izao fotoana izao, vitsy
ny olona mitanjana n'izany fiavian'i jesosy izany ary eo anatin'ny ady lehibe io dia nitafikitsika ry havana tena vitsy a telonjato lahany gideona sisa nitsy anateny an-dalana teny daholy nitsy natao anatin'ny ady nitsy natao anatin'ny arety mandringana nitsy natao anatin'ny zavatra maro fa telonjato lahany gideona sisa ny afaka niatrika ny ady farany za teteny aminao androany aoka hisokatra ny saitsika androany dia havana malala fa nytenyandriamanitra de milaza fa izay naresy ny bibidisy ny sarany nisany anarana de nitsangana teo amorony ranomasina fitaratra ho avy zany ny fotoana aleloia misy fetrany ange ry havany ho ady io e misy fetrany ange io ry havany e fa ho avy ny fotoana hiakatra tsika hitsenan' jesosy tsika eo amorony ranomasina fitaratra ory havana malala mitana lokanga an'andriamanitra mihira ny firany mosesy fanompon'andriamanitra sy ny firan'ny zanak'ondry ina moa nodikan'izany ianao rehefa mahita hoe mosesy a atao anaty baiboly a de taratra foana ny didin'andriamanitra tamin'ny alalan'ny mosesy no nomena ny didy tamin'ny alalan'ny mosesy a no nomenany zanak'israely ny didi folo sy ny didin'andriamanitra izay rehetra nasain'andriamanitra no tandrema ny zanak'israely ny zanak'israely teneny neto de itsika kristianina rehetrarehetra satria tsika de efa lasa zanak'israely tamin'ny alalan' jesosy de ny zavatra teny tenyandriamanitra teneny eto de zao mitana ny lokangana andriamanitra ary mihira ny fihirany mosesy ry havana ny olona mihira ny fihirany mosesy zany de olo efa zatra nanome lanja ny mosesy nanome lanja ny zavatra nentiny mosesy nanome lanja efa eo ambavany ny didin'andriamanitra eo ambavany ny sitrapon'andriamanitra ao am-pony ao an-tsainy ny didin'andriamanitra sy ny sitrapon'andriamanitra de mahay mihira ny fihirany mosesy mosesy angery havana tsy nisy afa-tsy didin'andriamanitra nentiny ny nananatra ny zanak'israely nanomeny zanak'israely ny didin'andriamanitra mosesy ary voalaza ten'andriamanitra tadintsika nisy fotoana jesosy niakatra tena tendrombohitra jesosy a sy petera sy jakoba sy jaona de nahita ny mosesy sy elia mbola endrika maneo zany fa i mosesy endriky ny didin'andriamanitra tsy afaka misaraka amin'i jesosy tsy afaka misaraka ireo ary ny tapany faharoa le jerentsika teo de hoe sy ny fihiran'ny zanak'ondry zany hoe mihiran'ny fihiran'ny mosesy a sy ny fihiran'ny zanak'ondry iza ory havana ny tsy mihiran'ny fihiran'ny zanak'ondry jesosy ange zany e amin'izao andro faran'izao ange rahafa namiran'i jesosy dolo ny olona e fa tsy ampy tsy ampy ianao tsy afaka hiran'ny fihirany mosesy raha tsy olona efa nankatozy zavatra nentiny nentin'ny mosesy namen'andriamanitra ny mosesy tsy afaka hira ohatra ny olona rehetra mihira ny anaran'i jesosy satria ny olona mino an' jesosy ny olona mivavaka amin'i jesosy ny olona mandray an' jesosy ho andriamanitra ny olona de mihiranihira an' jesosy ny olona ary amin'izany fotoana izany de mbola itoy io fihirany io itoy io fiderany io fa reo anakiroa reo tsy afaka misaraka ny fihirany mosesy sy ny fihirana an' jesosy ry havana tsy afaka misaraka ireo ary zay no adiso hevitra ny olona marobe ny kristianina marobe eto amin'ity izao tolo zao ity izahay de tsy mitsahatra ry havana tsy mitsahatra miteny amintsika fa tsy afaka misaraka ny didin'andriamanitra sy ny finoanan' jesosy arak'ilay tendany amin'ny apokalipsy 12:17 ny jerentsika teo fa raha tezitra la dragona de tezitra tamin'ny olona izay sady nitandrina ny didin'andriamanitra no nitazona ny filazanan' jesosy tsy afaka misaraka ireo za zany androany tena teiteny amintsika andeontsika iomana andeontsika iomana sao de mba fotoana zao ry havana mbola tsy tara ianao raha androany raha pito sao de tara loatra ny amin'ny herinandro sao de tara loatra andeontsika ifo sao de mba antso faran'izao fandaran'izao sao de mba nitsoaran'izao toroteny zao itenenana aminao foana fa ankatoavy ny didin'andriamanitra fa hovoavonjenao katoavy ny didin'andriamanitra de ho velona ianao ary raha de isotro zava-mahafaty ihinana zava-mahafaty azy tsika eto amin'ity izao tolo zao ity efa ezahany devolo pozinina daholo ange rahavana hatrany amin'ny rivotra iainantsika ka hatrany amin'ny sakafo hoantsika ka hatrany amin'ny zavatra rehetrarehetra eto amin'ity tany ity e fa andriamanitra ny teny fa na de ihinana zava-mahafaty azy ianao tsy ampaninina anao zany ny olona mitandrina didin'andriamanitra no afaka hiala amin'izany ndry afana za tena teteny aminao an'izany fa raha mbola tsy ao anatiny didin'andriamanitra ianao mampatahotra no avinao vonahitra ao an'andriamanitra rery any mihinao fa nampisaina antsika indray zay toroteny zay ary nampiverina antsika ho amin'ny fiambenana amin'ny fiomanana amin'ny fiavian'i jesosy dia mankasitraka antsika rehetra ny anatra amin'ny farany a halleloia amen.
Alléluia. Sotra n'andriamanitra isika tamin'izany teny izany an. Tena izay tena hoe fotoana izao resahantsika kely zavatra ohatr'izany satria ataontsika dia nyresadresaka ataontsika nyresadresaka fitahian'Andriamanitra. Alléluia. Dia tsara dia tsara ny resahantsika an'izany. Androanitsika ny resaka momba ny fiavian'i Jesosy sy ny zavatra izay tokony fiomankomanana izay tokony ataontsika satria ny tena olana mipetraka rehefa malala dia izao. Diso tsy voampiomana ny olona. Za zany tena mandinika ary avana malala amin'izao fotoana izao fa tsy ampy fanentanana ny olona. Tena tsy ampy. Ny olona rehefa manao zavatra dia jerenao ny fanentanana ataon'ny olona. Jerenao ny fanentanana ataon'ny olona ny amin'ny vaksiny amin'izao fotoana izao ohatra. Aiza ny fanentanana ny olona ny amin'ny fiavian'i Jesosy? Aiza? Fa za mahita fa tsy ampy. Ary anisan'ny antony mahatonga antsika eto amin'ny fandarana midradradradra an'izany foana. Nitory fitahiana zao antsika tao ao dia ho tahian'Andriamanitra foana ne antsika tsirairay avy. Fa androany ndray antsika dia efa hitory a ny amin'ny fiavian'i Jesosy satria tsy ampy e, tena tsy ampy. Fotoana arakaraky ny fotoana mahavariana ny olona rehavana malala arakaraky ny mahakaiky an'i Jesosy a no mahavariana ny olona, tsy hitahitahitra ny olona satria tsy dia misy mahanahitahitra raha teo. Ary isaorantsika an'Andriamanitra raha mbola omen'Andriamanitra an'izany anjara asa izany tsika eto amin'izao fandarana izao dia ny anaitra ny olona ny amin'izany fiavian'i Jesosy izany satria ny antony mantsy rehavana malala dia ny tena olana dia izao. Jesosy ho avy isika eto miomana isan'andro isan'andro, zay miomana isan'andro isan'andro, na dia indraindray ary eritreretin'ny olona hoe tena ohatra ny mampiome koa izy ireo fa dia izany foana ny resahana, fa tena izany ny resahana zao satria izany zao ny zavatra ho tonga. Asakasaky ny olona izay tsy resaka an'izany fa ny olona ho a dia izao manatanteraka ny anazy, devoly manatanteraka ny anazy atsakany sy an-davany. Ary ny azy ny fanentanana sy ny fitoriany devolonge mitoriteny e. Ny azy ny fanentanana sy ny toriteny sy ny mpanompony rehetra miasa mafy daholo amin'izao fotoana izao. Aiza ho aiza isika mpanompon'Andriamanitra ny amin'ny fanentanana ny olona sy ny fanairana ny olona fa ho avy ny fotoana rehavana malala. Ary tsy azoko an-tsaina mihitsy ny tsy azoko eritreretina hoe tsy mahatonga ny olona tena mbola tsy mino fa miaina ny apokalipsy tsika amin'izao fotoana izao. Tena za zany tena tsy azoko an-tsaina mihitsy hoe Jesosy eo ahoana ny mety mahatonga ny olona mbola tsy mety mino efa akaiky ianao amin'izao fotoana izao. Fa tsy efa hitantsika very ava na tsapain'ny tanantsika ny zavatra izay voalazany amin'ny fisin'ny zava-mitrangany amin'ny andro farany fa tsy de taitra ny olona. Ny olona tsy de taitra, ny mpanaitra tsy de taitra, ny ondry matoritory, ny mpiandry ondry koa toatra ny somary varindrina fahatandrefo fa manana anjara asa ankezabetsika rehavana malala. Azay nge rehavana veriko aminao ihany fa nanazay mivady reto nge tsy pastera nareo miantso anay hoe pastera fa tsy maninina anay koa eto zany zay mba pastera e, mba pastera anareo zany zay pastera zany mpiandry nge mpiandry ondry nareo zany mba ondrinay. Tsika tsy mitonga tsony olona hahafan'ny paster zany raha tsy zany dia efa nataoko paster rady ny eo amin'ny compte facebook eo ny anarako dia paster mampionina. Tsy zany no mamaiky atsika fa rehefa mba eto moa zay mipaster anareo a dia raisinay ampanetreteny zany. Fa zao tsy tokony de tena hoe anao an'izany zay raha vita hoe efa ampy ny fanentanana am'izany dia mety mba mipetrapetraka ihany fa hatao isan'andro isan'andro zany. Alleloia. Satria nahoana? Satria raha misy zavatra tena tokony homanana de ny fiavian'i Jesosy. Marina nge tena mampino teo ny mankany an-danitra iomanana, ny very any amin'ny elo a tsy homanana. Ino mandeha ho azy? Iny mandeha ho azy fa ny mankany an-danitra ny homanana. Ary Jesosy de mitodika amin'ny olona sy teo any an-danitra. Ary ty fandarany ity koa dia mitodika ho an'ny olona tsy ny teo hotahiana ihany, tsy ny teo afaka amin'ny loza sy ny trosa sy ho afaka amin'ny aretina ihany. Alleloia.
fa indrindrindrindra hitodika amin'ny olona zay maniry a ho any an-danitra. De iomanana io. Ary marina koa teny mampionina fa tsy ny vehivavy rehetrerany tanàna tamin'io fotoana afa-pakarana io ny iomana, fa zay ho ampakarina. Ary io ampakarina io de fa niomana ny tandrina ny akanjo ny tsy ho voaloto madio na hainanara roatra lay fa soavana de efa mijena de miomana. Na andro atoandro aza de manana solika. Efa nitoriana tamintsika teto ny amin'ny virijiny dimy endry izay nomehezan'ny olona satria nitondra ny solika mbola tamin'ny andro atoandro, teny mbola andro atoandro. Isaorako an'Andriamanitra efatra ambin'ny folo taona ny volana marsa zao mba nidratratra hatranany zany. Na de mbola tsy mpanompon'Andriamanitra mpitory teny aza tamin'izany de efa miainany zany, miomanany amin'izany de mitarika ny olona ho avy Jesosy. Fa tena ho avy Jesosy ka. Ary ity an zavatra resantsika ity aloha de zao entina hisitomana ny saintsika misaotra mampionona tamin'izany teny zany. Entina hisitomana ny sain'ny olona ny amin'ny tsy tokony hieritreretana fa raha makany an-danitra raha ho voavonjy ny dadanareo de nareo anao kidaladala fa mieritreritra fa lokomotiva ny dadanareo a dia vagonareo menakafy de miara-makany daholy. Tsy mariny zany. De be dia be ny olona mieritreritra fa mpitarika ny fikambanany a ho any an-danitra de rehefa amin'ny fikambanana io izy a de ho any an-danitra. De ozy ny olona hoe pasteranay a tena masina be a tena ho any an-danitra izy io a, aloha zay hitsato anatin'ity fiangonana ity a fa ty fiangonana ity rery makany an-danitra. Tsy marina koa zay. Ho ny tenin'Andriamanitra amin'ny Ezekiela toko faefatra ambin'ny folo. Ary tonga tampitra izay ny tenin'i Jehovah nanao hoe ry zanak'olona, raha misy tany manò tamiko ka manao zay mahadiso ary hinjotra aminy tanako ka tapahako ny mofo toanaindry sady andefasako mosary ary aringako avokoa ny olona sy ny biby. Andriamanitra zany rehefa tonga amin'ny fahatezerana rehefa manota amin'Andriamanitra ny zanak'Israely de zareo ny zavatra ataon'Andriamanitra manisitra ny tanana izy a de tapahany mofo, tsisy mofo tsony. Efa tsisy mofo tonga ny mosary, tsisy toanaina tsony. Ohatrany hoana ny olona tsisy toanaina malemilemy. Misy anabaviko zay tam'izay mbola kelikely nampiome anahy tantara mampimety ty tantaraiko anao. Tam'izany nalaza be azy nahitany hoe mitay mitazo tena na tsy te atavy anao konkorona misy na zavatra ohatra zany de tsy te atavy. De aza zay nampianatra zay tsy misotro zavatra misy siramamy de dite maraina tsy asiana siramamy de tsy misakafo maraina fa hoe mampatavy fa zarara mihinana. Lasa izy ny ainga atao an-trano maraina maraina, ny ainga daholo ny tao ariana rehefa dandreta ty ariana satria tsy mitovy ny fotoana idirana mianatra. Jerena izy eo am'le tohatra amanina eto mody afa amanina na alemilemy tsisy hery fiarovana tsisy toanaina mba ataina saiky ny tropitaly satria naninna tsisy toanaina. Atserovako azy mihitsy mantsy zay hoaniny siramamy rehefa mbola misy izy, hoaniny ny sakafo matavy na mahi ndao hoany fatoanaina. Aleloia bika tsy voatazona ohatra zay a efa zavatra afa fa ndao hoany ny sakafo. Aleloia fa Andriamanitra rehefa tonga ny fotoana tapahany mofo sy ny toanaina da de fasany mosary tonga de ringana avokoa na ny olona na ny biby. Zao rehavana malala zao fotoana ainatsika zao de manakaikikaiky efa manakaiky ilay fotoana nanontaniany Abrahama an'Andriamanitra le teniny mampionona teo amin'ny Genesis rekavakitsika kely any am'y Genesis toko fa valo ambin'ny folo any zany. Genesis toko fa valo ambin'ny folo a lay melohany nandravan'Andriamanitra ny Sodoma sy Gomora. Nalohany nandravan'Andriamanitra ny Sodoma sy Gomora de ny fonay Abrahama ary rehefa nifona Abrahama de niteny nisy ady varotra atao
de ny teny any Abrahama andriamanitra te handringa anao tokoa ve anao miaraka meloka ho aringa anao ve ny marina raha mba misy dimampolo ny ao andriamanitra de ho aringa anao koa ve toy zay andriamanitra tsy handringa anany dimampolo aho raha mahita dimampolo marinao a de tsy handringa anany tanàna zany hoe ny antony mahatonga atsika io mbola tsy ringana mbola misy alan'andriamanitra anenina ary mbola misy zavatra mbola misy fitoriana mbola misy olona sao de mba hainao zany raha ianao tonga zay voatonga eto androany a sao de mba hainao io antsoin'andriamanitra sao de ianao mbola mihizingizina io mbola mila mihiditra ao anaty vagan ianao ny andrasan'andriamanitra tafiditra atao amin'ny samby fiaranonao a daholy tsisy na biby anankiray tamin'ny programan'andriamanitra aza tsy tafiditra atao ka hoe adiny tany ivelany nefa nidiny varavarana fa misy andrasan'andriamanitra atao fa tena raha misy dimampolo ve raha misy latsaky ny dimampolo ve de tsy andrignanao izy izy raha mbola misy efapolo raha tsy andrignana raha mita telopolo nandeha ny ady varotra roapolo raha misy folo ve farany to zay andriamanitra raha misy folo de tsy andrignana lasa nandeha jehova tsisy ady varotra tsy ny akoatra zay satria naninona na folo aza zany tsisy lota sisa zay ny tao latsaky ny folongery lota mianakavy lasa jehova nandehasy tsisy ady varotra tsony fa tena efa masokareny zany ozy andriamanitra zao fotoana ainatsika zao misy abrahama efa manontany andriamanitra andringana ve ianao ho aringako zay andriamanitra manontany abrahama tsika mpanompon'andriamanitra retretritsonga abrahama e manontany andriamanitra aza mbola ringana aloha raha mbola mba misy dimampolo andriamanitra fa zao rahavana malala zao fotoana ianatsika zao fotoana nanontaniana ohatrohatra zany ny chapitre ho arinan'io lay genesis fa valo ambe folo io de efa ny nandringana nandravan'andriamanitra ny sodoma sy gomora tamin'ny alalan'ny afo miampitanana roa afa avy masy eboima tanàna efatra mantsy ny araka levonina tamin'ny afo tamin'io maninan'ny olona mbola mieritreritra foana io mbola tsy marina zany maninona ny olona ryavana mavita mijery dessin anime maninona ny olona mavita mihino zavatra manteny ny mpanao politika sy ny mpanao film fa maninona ny olona tsy mety mihino ny baiboly ny manten'andriamanitra sy tamin'ny tanany tamin'ny alalan'ny mpanompon'andriamanitra mpaminany tsy nisy mpandaingana ray ary tsisy tao ny baiboly tao ryavana na ezekela na isaia na jeremia niza niza na ipaoly na petera ny tsisy mpandainga ireo nanoratra an'io fa tsy noho ny olona any an'ny apokalipsy tena jesosy mihitsy tena hoe izao soratana fa tsy noho ny olona fa alohan'ny olona mino zavatra zay manteny bfm alohan'ny olona mino zavatra izay lazaindreo ainao manjery rehetrarehetra eo reny ny noho ny olona zao fa ny baiboly ny tokony inona tsy zay teneniko tsy zay tenenin'ny pastera atsika pastera anareo fa zay teneni ny baiboly fa raha ny tenenin'ny olona ny zavatra etry noinonao nefa mivoana amin'ny baiboly de very ianao ry havana malala tena very ianao za manafatra foana aza zay teneninay ny raha anareo fa zay teneninay baiboly teneninay raha mbola miteninareo zavatra hafa teto ankoatra ny zavatra atao amin'ny baiboly ka raha anareo de possible miaravery amiko nareo hoe hitanao mihitsy hoe misy ara teneny rahalarado a toetra ny tsy ao ny baiboly nge zany reto e ka zany araha anareo hoe zay a efa mpanaraka an'le fandarana andramoka izao iny zay teneninao marina daholy verifio aloha atao amin'ny baiboly satria zao nytenitenin'andriamanitra na de eo azy reto telo lahy reto de no azy daniela sy joba de ny tenany ihany ny voavonjiny noho ny fahamarinany ho jehovah tompo tsy hoe io jako io joba io daniela io noa de isisika eo amin'ny eo ny vadiamanjanany de voavonjy tsya noho ny fahamarina ny
napotika ny tany na inona zavatra mandalo misy olona ao ho voavonjy ny tenany ihany namonjy azy fa tsy jehova. Ahoana mahatonga an'izany? Ny tenany ihany no natonga anazy ho marina, satria izy nanapa-kevitra ny andeha amin'ny fahamarinana. Andriamanitra manome antsika fotsiny io ny fahamarinana io, de anjarantsika no makato na tsy makato, anjarantsika zany no mifidy ny lalana zay tokony alehantsika. Raha misy olona voavonjy, zay no fidiny. Raha misy olona very, tsisy azo nomena tsiny fa zay koa no fidiny. Ary olo reo voavonjy de no ny fahamarinany, ary olo reo de miavaka. Mbola mitoy moa tenin'Andriamanitra io, raha mampandeha biby masika amin'ny tany a, e misy biby masika mandeha ny tany ary mandringana ny zanabahoaka, ary lao ny tany ka tsy hoazon'ny olona le noho ny biby, na de teo azy reo telo olona reo. Raha velona koa Jehova, tsy avonjy ny zanany lahy na ny zanabavy izy fa ny tenany ihany ny voavonjy. Fa ny tany koa lao tsy avonjy, ianay ny zanakay ampianarina ny vavaka zay mivady tsy hoe zah manao fandarana eto de mampionona any anaty boîte de nuit de mieritreritra, satria na de raha herinjanahary mampionona ana izy de raha koto salama mampionona ny anarany ety a noho ny amin'ny mahavadiko azy. Fa any an-danitra rehefa tonga ny apelle de ny tenanao sy izay nataonao no atonga anao voavonjy, fa tsy zay nataony ny avanao. Tsy hoe pastera ny dadanao de voavonjy ianao, ary tsy hoe pastera de voavonjy, fa i Joba, Noa sy Daniel de araka ny zavatra zay nataony. Zany aloha ny te hisintona saitsika manao hoe manao hoana ianao de zany hoe salama tsara fa misaotra de zay tsara zany, ary manahoana ny ara-panahanao? Tsy ny ara-panahan'ny fiangonanao ny anontaniana, tsy ny ara-panahan'ny pasteranao ny anontaniana, tsy ny ara-panahan'ny fianakaviana mpivavaka be ny anontaniana, fa ny ara-panahanao. Ny ara-panahanao manahoana ny ara-panahanao? Mety ve? Zaho de nenkonao fa zaho vao tamin'ny alina nresaka taman'olona ho zay amantsiany olona io hoe napitaiko aman'olona moa le afatra izy tsy miresaka amiko. De zao ny zavatra nantaniko an'le olona nandefa afatra, mety maheno eto zany olona zany, anontanio izy manahoana ny ara-panahany, tsy miaraka aminay tsony matsy zany olona zany, fa za nantany manahoana ny ara-panahany zao, satria rehavana malala zahako tamin'iny sabatala iny vangian'Andriamanitra, tena ny vangian'Andriamanitra ny amin'ny momban'ny ny fiainana ny fiainam-panompontsika, ary tena natsapa mihitsy ny arahavana hoe manahoana Jesosy a, manahoana ny toe-pon'ny mpino am'izao fotoana zao, manahoana ny toe-pon'ny olona. Za zany tsy nandray hoe olona io a lasa tsy de nresaka tamiko tsony, mety nisy hevitra tsy nitovy, tsy any ny olako, fa ny olako de zao manahoany ny olona iny amn'izao. Ianao ngena tsy eto tsony ary sengera, ianao ngena tsy manaraky tsony na tsy eo anaty groupe tsony, tsy mpifavarotsika. Ny zavatra fanontaniana de zao, mbola mivavaka ve ianao any am'izay misy anao? Mbola mitana ny fahamarinana ve ianao any am'izay misy anao? Satria raha mbola mitana an'izay ianao, tena faly zay aty, faly zay aty, na tsy hitanay tsony ary ianao zay faly hoe tena mbola ao anaty fahamarinana ianao. Fa fanontaniana mila petraka zany ry havana malala, tsy eto ihany no avonjy zay kosa, tsy tenanao hoe tsy mahavonjy eto a, miazakazaka ho am'izany isan'andro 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 tsika isan'andro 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 isan'andro, de mikatsaka ny hoany an-danitra hoany an-danitra inona mbola tsy mety inona tokony amboarina hoany an-danitra, fa tsy hoe eto tsy maintsy eto ianao vao hoany an-danitra. Alleloia. Fa nefa ihany koa raha hifitanao fa mbola mila toro lalana ianao a, mila fampahirezana ianao a, de mijanona aloha. Alleloia. Ry havana malala,
Ireo ireo vao vonjy ny fahamarinany izay nataony. Be dehibe tsika dia jery fotsiny tsika hoe io pastera. Ary zao aloha ny zavatra voalohany, ny mpitarika sy ny pastera sy ny sisa de zay tokoa fitaratra ho hanina mino. Oka tsika ho fitaratra ho hanina mino izy Jesosy, ho ny tenin'Andriamanitra ho fitaratra ho hanina mino. Zany hoe ianao zany tokony ho fitaratra ka zay ataonao a de arahan'ny olona satria azo antoka fa io zavatra ataonao io a hitondra anao voavonjy ho diso koa sara ve ny olona raha mba hanaraka zay ataonao, satria ianao ny atokisany, ianao ny nahay baiboly nampianatra azy baiboly, ry izy nampi- ianao ny nampianatra azy ireo hoe ohatrany ahoana zany hoany, inona zany lanitra, inona zany famonjena, inona zany atao hoe mankany an-danitra, inona zany paska, inona zany sy ny sisa. Tsy omena tsi ny olona raha ianao ny fitaratra fa ny olana mipetraka de zao. Lasa mijery anao ny olona de zay rehetra ataonao raha mpitarika ianao na pastera de zay rehetra ataonao de ozy ihany hoe zao mahatonga antsika any an-danitra. Na de efa zavatra zay efa eritreritrao aza fa tsy ato intsony, tsy ao amin'ny baiboly intsony. Masina be mihitsy ianao a, de masina be daholo ny mpino satria te ho tahaka anao, te ho any an-danitra ohatra anao zay te ho any an-danitra. De inona ny zavatra mitranga? Ny olana nefa de zao isika mihitsy za manafatra anareo na zany afatry foany ity ho fitiavana antsika rehetrarehetra mianara baiboly. Ekeko fa ny voalohany ianao ampianarina misy amintsika na mijery versiary mbola tsy atsika aiza misy an'izany Malakia, aiza misy an'izany Jeremia, fa amin'ny fotoana amin'izay ianao manomboka mandeha ianao de zao tsy hoe manaraka fahatany fotsiny ianao fa vakio ny baiboly. Be de be mantsy ny olona lasa manomboka ame mikatona ny maso am'le baiboly fa misokatra ny maso de lasa le pastera na le mpitarika no baiboly mivelatra sisy de tsy mijery zay lazain'Andriamanitra tato amin'ny baiboly tsony, lasa zay tenen'le olona ratsy be mihitsy anefa zany. Any ka mahatonga antsika hoe tamin'ny voalohany tsika mahafantatra hoe zao ny atao hoe fahamasinana, ah tsy sitrapon'Andriamanitra zao ataoko zao fa manomboka ataon'le pastera anao na le mpitarika anao de zao ny eo anatin'ny sainao. Izy aza amve manao an'izy ve de ho adalanao an'io fa ho any an-danitra izy? Very ianao am'izany, very am'izany ianao ry havana malala, tena very am'izany hoe zao ny ataoo de pastera ny ataonao katalogy, pastera ny ataonao tena hoe tena hoe modelinao. Za teneniko anao za aza ataonao modely zany raha hitanao fa mivoana am'y baiboly ahko fa very am'izany ianao. Raha hitanao hoe mivoana ry havana malala tena mela tena tonga de mila ianao amty fandala aza mijereto tsony ianao vonjeo ny fanahinao hoe za nomboka hitanao iteny zavatra fa hafahafa a tonga de mila ohatra ny tsy teo tena mila sady eto mba afaka ihany mba iverina amin'ny loany fa anao toizy ny lalanao mahitsy. Aleloia, zany daholo ny olona am'izao fotoana zao. Hitanao zany hoe misy pira zao, pira evangelika de atokia andafy ny tena petsaka ado atokia ny andafy tena hitanao zao mihitsy hoe Jesosy a. Misy groupe zay a varina foa zay vady mijery amizareo, misy groupe evangelika zay mila teny anglisy de zao daholo pozinyzareo le lehilahy le leader a le lead vocal a lava volo de ety any misy volo milatsaka aty fa iny sola be daholo de misy indray a mpitendry gitara tonga de manao departeur de feno tatouage de mihitsy hoe tatouage natao mba ho ampisehoana fa tsy hoe le taloha za miteny foana na tsy le taloha ny olona. De ny sasany tonga de manao an'le ohatra manjamaso maintimainty be reny de veriny maintimainty be fa evangelika io resakio, sasany tonga de pataloha rovotrovotra be miny fa evangelika io resakio. De inona zavatra mitranga? Miditra ny olona de zao ny tenenin'ny olona ah ira fiderana zany andosika hitra de manangatanana ny olona de zao ny tenenin'ny olona zany ira mahatoritory fo zany reto olona mivavaky reto ve, reto olona mivavaky reto ve de reto ve de ho very de atao baiboly anao mahitana hoe zao fahamasinana fa mijery an'le olona ianao de io zany hoe lasa ny baiboly ndray zany diso de zany hoe reto olo reto kosa ve zao ve de ho very. Ry havana malala Daniel, Job,
noa teny fahamarinany no namonjena azy ary izy fa tsy ny zanany tsy very ny zanany fa ny zanany raha nanaraka ny nataony nanompo an'andriamanitra nanao zay sitrapon'andriamanitra de fofonjy ihany koa alleloia ry havako malalako niavaka izy telo miraratsatra ny zavatra nijoroana tao tsy andrimako ny zay zavatra eto eo ny zavatra nijoroana tao ekeko fa davida tonga any an-danitra ireny azo antoko zany vovonjy ireny fa tsy voatendry davida satria neny davida ny tena nampilaza azy resaka ady fitiavana an'andriamanitra fa reto telonareo da nisan'ny olona nijoro hoe ianao zao ve ny havana tsy avelan'andriamanitra tsy avelan'ny olona ianao mivavaka tsony tsy azo ataony mivavaka ny an-tanin'olona ianao fa mbola ny vavaka izy alleloia fa tena alleloia voainy ny varavarankely hitany olondrera ny vavaky ny telo nampitahorina lavaka feno lioana masika fa mbola ny joro alleloia alleloia fijoroany zany ary zany fijoroany zany namonjy anazy fa ny vady aman-janany ny fianakaviana manontolo tsy nanana ny fijoroany tsy fetin'ny taranaka mankany an-danitra mitsangana daolo ny taranaky rainy zana mampandry reto indray ny taranaky rakotina andrasana raha misy rakotina andrasana ato io ny taranaky tsy zany any fetin'ny taranaky tsika manao an'izany hoe samy mitsangana daolo ny taranaky rainy zanabe aloha taranaky rangoro fototry ny hafa ohatra zany misy anarana be deabe mantsy fetin'ny taranaka nahitanan'izany fa mankany an-danitra tsy ahitanany zany mankany an-danitra de ny anao ianao ianao inona ny fijoroanao zany ngeravana ny masy finaritra am'le tenin'andriamanitra ny vakia mampinao teo iny tena tenin'andriamanitra mahafinaritra izy iny a apokalipsy toko fa dimy ambe foa tenanao teo hoe ianao aza manaiky mivoana fa maninona ry havana malala ty baiboly ty lasa feno adhevitra be am'izao fotoana zao ny mahatonga n'io misy adhevitra de zao nisy olona nitarika adhevitra atao io baiboly io tsy tokony nisy tsika eto zao hoe mizara firy ny hevitry mpitory teny ary natsika eto mizara ay tsy mitovy misy be de be mpitory teny tsy mitovy hevitra amitsika eto tsy hoe baiboly de hoe andriamanitra raha ihany a izay mbola tsy maharesy lahatra anah mihitsy hoe andriamanitra raha ihany andriamanitra raha ihany ny tompontsika ozyny olona ny anay zao ny andriamanitra tomponay a le andriamanitra manomboka any amin'ny genesis ka hatrany amin'ny apokalipsy fa misy ndreny ny olona le andriamanitra any amin'ny testamenta vaovao iny any misy ndreny ny sasany le andriamanitra any amin'ny testamenta taloha ny sasany am'le andriamanitra ny teny fikasana iny any a teny fikasana rehetrrehetra resaka fitahiny rey reny le andriamanitrany ry havana malala zany rano teteny aminao tsy tokony ampiadevitra ty baiboly ty raha ny vakina sy narahana takan'ny olona rehetra tsy mbola ny adhevitra momba ny baiboly ry havana malala hoe tsy mitovy hevitra jeremia sy isaia na ezekia sy isaia na nehemia sy ry jozadaka sy ry rehetrarehetra tsy nisy zany hevitra mitovy fantatra baiboly ray zao lasa miova be deabe satria nisy nanova tao ary le nanovan'io a de tsotra fotsiny manana tanjony ary olo manana tanjony io ny teamotika ngaravana ny devoly tsisy ho endrika aminao zany ary aza dininao ny teny nampitandrina antsika fa misy ny ambodia mitafiody janak'ondry ary io ny namadika an'io fa zao ry havana malala na mamadika an'io azy zao tontolo zao ianao aza mamadika an'io hoy ny tenin'andriamanitra am'le apokalipsy toko fadimy ambe folo andiny fatelo andiny voalohany aloha vakiko voalohany anitako fa indro nisy famantarana ray koa tany an-danitra sady lehibe magaga de anjely fito zay nanana loza fito farany farany a loza fito farany a zany hoe aorinany io tsisy loza tsony efa tsisy toerana siana loza tsony potika miomana ho ah ianao mba mahelomahelo ah ianao ry havana malala ary nahita fa indro to ranomasina fitaratra miaro afo
Ary izay naharesika afaka tamin'ny bibidia sy ny sariny no isan'ny anarana nitsangana teo amoron-dranomasina fitaratra ny hitana lokangan'Andriamanitra. Ahita olona zany tsika hitana lokangan'Andriamanitra. Ahita olona zany tsika eo amin'n'io ranomasina fitaratra io mitana lokanga. Mba manirimba ianao isan'ny hitana lokanga am'izany fotoana zany. Fa reo tsy ny olona rehetra ny hijoro eo. Fa izay naharesy ka afaka tamin'ny bibidia sy ny sarany ary ny isan'ny anarany. Bibidia sy ny sarany ary ny isan'ny anarany. Ry havana malala, be dia be ny zavatra mila hijorontsika am'izao fotoana zao. Be dia be ny zavatra mandavo antsika am'izao fotoana zao. Misy zavatra zay nozaren'ny ankizy tato amin'ny groupe tato androany, nahafinaritra be nijery mbola tsy teko hatramin'ny farany. Rehefa mandinika anao dia zao. Eto amin'ity tany ity, ny zavatra rehetra dia nataon'ny devoly andavon'ny olona daholo. Nataon'ny andavon'ny olona daholo. Hitanao zao efa misy an'io fanefitra io. Atao propagandisy taky ny ahoana. Fa maninona ry havantsika ny tsy mba misy amintsika tsy mety resy lahatra. Fa io zavatra io nge ry havana manisan'ny mariky ny bibidia apetraka amin'ny olona e. Fa manintsika za anao an'io, za anao an'io. Tena hoe na de ataoko fotsiny tsy manana baiboly anao, zao foana nataovantsainao. Rehefa zavatra anankiray no sisihana mafiny anao an'io zavatra io amin'ny olona anankiray de misy antony ao zay, misy tombontsoa an'le anisy an'le izy. Tamin'ny voalohany nge ifanefitra io nge ry havana nanaiky hovidiana 8 € e, tsy nge samy vavolombelony zany e. Tamin'ny voivoaka de hoe 8 € sa ohatrinona izay. Fa nisy fotoana nisy teny ary ohatrany hoe 20 € ny tsy tadidiko tsara. De avy eo nefa rany tsy alovola ary nefa rany tena terena mihitsy anao anao an'io. Ary nefa rany zay tsy manao an'io de tsy manana fahazahoan-dalana mandeha manao zavatra rehetra. De zamby zay tsy mieritreritsika nefa izy amin'ny manery an'io jesosy sa Andriamanitra? Aha, olona tsisy idirana satanika. Fahavalon'Andriamanitra manery de maninona misy kristianina vonona eritreritra anao an'io? Fa ianao tsy za tena tahako mitenanao very anao raha manao an'io, very anao manao an'io satria nandika ny antony de zao tsy afaka tamin'ny bibidia sy ny sarany sy ny marikany sy ny isany ianao. Tsy afaka. De tsy afaka hiteny lokanga ianao ery am'le ranomasina fitaratra satria tsy nahajoro ianao. Fa mijoro hatramin'ny farany ianao. Za moa ry havana za tsy manao publika sa za zany ry havana fa za tsy misy fotoana rehefa mizara zavatra momba n'io resaka io averiko aminao a fa za de manana loharanom-baovao be dia be za be zavatra ary ny any loharanom-baovao tsy tenitenaniko foana aman'olona fa amariniko ary nyindrindrindry amariniko za rehefa mihaino fa loharanom-baovaovao an'olona de eto akaikinay ny baiboly aiza ho aizy zany amin'ny baiboly aiza ho aizy zany amin'ny tenin'Andriamanitra fa betsika ny zavatra mitranga am'izao fotoana zao a fa tsika variana zaho zao mampitandrinareo ty zavatra ty a raha ty zao mipubliako amin'ny kantoko de zao daholo ny teneny olona io indray a tsisy ataova tsy mampatahotra olona rahalarato tsisy ataova tsy mampatao tsy mba malala miteny zavatra tsara nefa mpanompon'Andriamanitra ay milaza zavatra mampatahotra olona foana fa tsy haiko asiako teny kely fotsiny teny tany tompona bavy elasa ampatsika ny rahan' jesosy avita tombo-kase amin'ny fanamasina zio mihitsy ny tena izy io ianao zany raha misy tombo-kase efa nianarantsika tetiny atao hoe tombo-kase de ny fahamarinana izay napetraka Andriamanitra reny ny tombo-kase reny fa tandremo a misy olona matsy mieritreritra amin'io fanefitra io amin'ny vaksiny io de mieritreritra hoe aha andao a ary tsy maniana raha atao an'io e fa nahidinana zava-mahafaty ary tsy marina zany tsy marina zany io safidy mihitsy io mariky iny de anao mihitsy manakasinan'le marika zany ianao mihitsy no manakasinan'le marika de tsy hoe nadinina zava-mahafaty ary fa asin'Andriamanitra reny le zavatra hotenenina fa naharesika afaka tamin'ny bibidia zany hoe mila zavatra itsoana jesosy le miteny hoe rehefa hitanareo zany ny any atafitrano zay za ny atafitrano aza midinao ma ny any atsaza miverina makalamba reny angele izy mila itsoana io fa tsy hoe asi vaksiny araha fa zao e za efa misy rahan' jesosy za efa misy fanamasa tandremo a zany miteny anao ary tazomokatra amparana zay teniko zay fa io ry havana malala matio ny azaka zahan'ny olona otrin'io a matio ny ezahany atsiny atsika anareo ke fa mivatatra fa bedabeka matiny io e za tsy hipublie an'izany io satria zao ny zavatra ieniko matetika fanakiana a mampatahotra olona fa za zao iteny anareo aty zavatra ty satria ty fandaharanay de tenenanay afaka fotoana foy a efa ela be ary teny anareo aty zavatra ty
possible misy fotoana tapaka ny connexion fa ho hitanao fa isy fotoana tena tapaka tanteraka io mimako mana ny power bank sy ny charge tsara ny telefona sisa manaova provision kesy izy fa moavy fotoana mety possible hatramin'ny tele jerentsika rehetrarehetra hoe tsisy mandeha moavy fotoana mety possible courant io tsika tapaka ary io zavatra io de anerantany io zavatra io ary de ho hitanao fa isy fotoana io telefoninao io tsy mandeha tsony fa maharay message tsisy connexion fa misy message tafiditra amin'ny telefoninao de misy filazana ho afaka hiditra amin'ny telefoninanao zavatra tiako tenenanao de zao ho betsaka ny zavatra hitranga ny fantaniana mipetraka fotsiny de zao ao ariana reo zavatra mitrangy reo misy olona ijoly tena lokanga eo amoriny ranomasina fitaratra zany hoe reo olona reo efa avy naresy afaka tamin'ny biby disiny sarany sy nisan'ny anarany fa zay tsy naresy an'io zany zay tsy naresy an'io bibidi io zany antsoaviny ataoko amin'ny fianakaviako manontolo aza manao an'io nareo nareo zay afaka mieno nareo zay afaka mino mety tsisy fotoana fahana ami'ny tena an'izany isan'andro fa aza manao an'io nareo aza manao an'io nareo mitsoa alleluia alleluia de zao ny tenin'andriamanitra de nisy nitsangana teo amoriny ranomasina fitaratra ny tana lokangan'andriamanitra andinyny fahatelo mario amin'ny baibolinao ty zavatra angezabe ty zavatra tenenikoanao ty zavatra angezabe ty tenenikoanao ty ary mihirany fihirany mosesy mponompon'andriamanitra sy ny fihirany ny zanak'ondry iza ny zanak'ondry jesosy ary iza mosesy le nampitondrain'andriamanitra ny lalàna sy ny didy ryhavana malala ryhavana malala ozy ny olona lalàny mosesy zany tsika ombany fahasoavana fa tsy ombany lalàna ny mosesy ay mo zany izy io ozy le mpampianatra anay zay ary maninona ty amin'ny apokalipsy iry avana to miranirany mosesy mpanompon'andriamanitra sy ny firanany zanak'ondry fa maninona ny miarahirainao ny firanany mosesy miarahirainao ny firanany zanak'ondry ary araka n'le lazaina to tao am'le apokalipsy toko faroa ambe folo andininy fa fito ambe folo vakiko manomboka any andiny fahatelo ambe folo apokalipsy toko faroambe folo andiny fahatelo ambe folo ary efa hitan'la dragona fa nazera tamin'ny tany izy de nanenjika ny lay vehivavy niteraka zazalahy izy ary la vehivavy nomena elatra roa ho an'ny voromahery lehibe anydinany ho any anefitra ho any am'izay fitoerany izay hitaizana azy fetrandro ray sy fetrandro roa ary asasaky ny herinandro mba tsy ho hitan'ilay menarana izy ary lay menarana namoakarano tamin'ny vavany tondrika anaraka andra vehivavy mba indosiny ndrika izy nefa ny tany namonjy andra vehivavy ka ny vava ny tany ka ny telona andrika zay navoaky ny dragona tamin'ny vavany andiny fa fito ambe folo de tezitra ilay vehivavy tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona ka lasa nandeha niady tamin'ny zanany sisa izay nitandrina ny didin'andriamanitra sy nitandrina ny filazanan' jesosy nitandrina ny didin'andriamanitra sy ny filazanan' jesosy didin'andriamanitra izy le nampitondrena amin'ny mosesy aike mbola nitazomin'la zanaka sisy ireo fa maninona la dragona nitezitra tamin'ireo satria mbola nitazona n'ilay didin'andriamanitra tamin'ny andro mosesy zay ny didin'andriamanitra sy filazanan' jesosy ny testamenta vaovao de filazanan' jesosy ny testamenta taloha de ny didin'andriamanitra ay reo zavatra reo nanenjeh anazy daholo ary natonga azy ho zanaka mahatonga aloha sisa satria betsaka ny raraka 32 000 angery avany roa alina sy roa arivo sy telo alina angery avana miaramila iraka tamin'ny gideone 32 000 izy fa nina zavatra antranga tenena aloha tamin'ny voalohany zay rehetra matahotra ndana verina to de verina 22 000 tamin'izany de ny 10 000 sisa fa ny 10 000 koa mbola nzana toera teo anylohan'ilay rano zay ny koakaka ny sotro ohatrany ohatrany fisotrona ambozy ny tenin'andriamanitra de nadefanozy fa zay nandray an'lay izy ka nylelaka ny rano de telonjato lasa izy nafe an'la zavanytranga nafe an'lay situation zay ny ainana de izy moa zany fa tsytsika mivavaky reo ryhavana malana tsy nge mafe tsy nge mafe an'la zavatra mitranga tsy nge tsy lasa daladala zany firy ny olona hitanao namony tena teto finanja zao voaingana kely nisy olona le hoe 5 € sisa ny tomcomptiny fa tsy miasa tsony le vazaha de namony tena fizany amony tena am'izany
Sisy mamono tena amin'izany raha mbola mpivavaka koa, raha mbola mpivavaka eto amin'ny fandarana andranoko izao, tsy mamono tena amin'izany ary tsy hamono tena mandrakizay va vita sedra ry avana malana. Tsy angeravana tseritserin'Andriamanitra zany. Ireo ny zanaka sisy ireo. Ireo le mitazona ny didin'Andriamanitra sy mitazona ny filazana ny Mosesy. Tena mampatahotra no avinao raha ozy ianao hoe testamenta taloha zany zany lalàna Mosesy zany tsika tsy mitandrina zany fa lalànan'iza no andihizany eto, lalànan'iza no irainy eto, firahan'ny Mosesy sy ny mpanompon'Andriamanitra sy firahana ny zanak'ondry. Ilay manao hoe lehibe sy matalanjona ny asanao, tompo Andriamanitra tsy to mahitsy sy marina ny lalanao. Ry mpanjakan'Andriamanitra na i Mosesy na Jesosy de ny irany zany nanao firana. Ka za de teny aminao ry avana malala, satroko satro ny mivady nge hitory azany eto foana e manapetra ny fotoana. Za de teny aminao androany, araka ny teko taminao ho avy ny fotoana, tsika reto tsisy fandalana, tsisy nininina satria samy tsisy connexion tsika. Tena isy zany, tena isy zany zavatra teneniko anao zany. Fa zao manahoana ianao? Eo zany tsisy tsony hoe ahoana sy ana fa inona ny vorainao, ho aiza ianao, manahoana ianao? Za de teny aminao manao hoe andatsika tena hoe ijoro tahaka nisy telo mirahalahy, Daniela de Joba de Noa. De andaotsika tena anao ny marina, andaotsika hitandrina ny fahamarinana ry avana malala, andaotsika ry avana malala tena hoe andeha amin'ny fahamarinana e, andao anao ny marina ary tena Andriamanitra de miteny ao ka ny marina ie marina trandy. Marina mihitsy ny teny mampino izy reo toatry ny mevitsy ny evitsy zany mitandrina sabaty zany, toatry ny mevitsy mevitsike zany tsy mihina kisoa zany e, toatry ny mevitsy mevitsy zany manao ziplavy zany vefozi ny olona hoe o na reny pila malaza be reny ary reny ve de tsy hoany an-danitra jereva mpatalorovotra daholo fa nahy anao rery ara sisa ny hitandrina fahamasinana de tandremo ny fahamasinana. Fa ny roa arivo sy telo alina lasa telonjato ary re telonjato reo reo le nitendry lokanga teo amorin'ny rano ranomasina fitaratra. Za de teny aminao androany, tsy tongatonga fotsiny aminao zany teny zany fa mila mijoro ianao. Ndotsika ijoro, ndotsika ijoro, ndotsika ijoro Noa ampionona an'Andriamanitra. Ny dikany hoe Noa de fa tenitsika teo fa mampionona, mampionona io zany zao a, ny dikany hoe mampionona de Noa mampionona, ampionona an'Andriamanitra ny dikan'ilay atao hoe Noa mampionona ny dikany Noa. De olokoa ny tenin'Andriamanitra izy ny ananantsika fitsaharana, izy amoa le tsika zay dikany Noa koa mampionona na hoe izy no ananantsika fitsaharana. Izy moa le tsika tenena Andriamanitra ray zanaka fanamasa no ny amin'ny Noa de nitsahatra ny fahatezerinareo nanana fitsarana Andriamanitra hoe ringana daholo zany raha tsy fanatrehitra nanohatra naraka sy niteny ratsy anareo reny a. De za de teny aminao andrasika hitandrina ny didin'Andriamanitra. Petsaka tamintsika nitezitra tamin'ireny volana desambra ireny, tsy nanao krismasy tsika ka krismasy tsy fahamarinana. Za zao tena tany anareo ianareo izy nametsina hoe tamin'ireny satria tsy nitandrina krismasy tsika teto, tsika tsy niforce olona hoe aza mitandrina fa tsika namoaka ny marina fa ny krismasy de sady tsy fety ara-baiboly a. Avenany izika tsika ianareo zany tsy tia an' Jesosy, iza ny tenanao fa tsy tia an' Jesosy seriaka fa rehefa tsy afangaronay hoe amin'ny Père Noël sy ny fetin'ny masoandro sy ny fetin'ny fanompotsampy sy ny anisy sapin sy ireny zavatra ireny ve de ozinareo tsy tia an' Jesosy? Tsy marina e, betsaka ny tezitra. Fa zao ry avana malala tamin'ireo fitopolo mijery antsika taorina reny Gilgal reny a, fa tao arinan'ny krismasy efapolo dimapolo sisa mijery atsika satria manino mitezitra ny olona ka manina ny ataonareo an'izany le krismasy? Fa izy ary ny tenanao ary fa krismasy ary rakasitrahan'Andriamanitra, izy ary ny tenanao fa anaty baiboly zany hoe manisy sapainy de manisy tsika tsy hoe tiatapitra iny ka tsy resaka nintsony a, fa na mbola lasa folo koa sisa menitra pitso fahamarinany zany ry avana malala. Betsaka ny tezitra de tsy tonga eto tsony za te teny aminao faly zay mahita anao fa anao raha tsy tonga eto zany tsy problème zany fa nyfahamarinana tsy maintsy toriana zany kory tsy midika hoe ndaninareo mandeha taolo faly zay mahita anareo fa ny fahamarinana etikilazana aminareo zany hoe io a ny fahamarinana zany de fahamarinana ary ny mitandrina ny fahamarinana zany sady tsy mora ny mitandrina zany a no tsy mora ny fitandremana an'izany. Hoenjehany ianao ho ataoinina ianao fa zao mitsoroa ianao. Izy telo lahy reo de nanana fijoroana fa izy telo lahy reo koa de efa isan'ny olona mitendry lokanga eo amorin'ny ranomasina fitaratra am'izao fotoana zao satria nandresi ny bibidi tsika mila mandresi ny bibidi rehefa zavatra mbola any bibidi ry avana malala.
na io fanny efatra hitratratratraina sy ireo zavatra rehetra rehetra reo dia ho lavitsika ho resentsika fa tsika ho any an-danitra mihina fa voarainao zay mahereza ianao ho tain'andriamanitra any a isika rehetrehetra mihina fa voarainao zany a maro zany avavibeke atsika eto zany dia zao ny tsara fantatry ny olona ami'ity fandaharantsika ity e ity fandaharantsika ity dia zao misy mijery a toriana ny fahamarinana tsisy mijery a toriana ny fahamarinana fa ny zavatra fantatra i dia zao andriamanitra mijery antsika eto andriamanitra mijery antsika eto ary ny valipity tsy hoany aminareo mihitsy ny tadiaviny mivady sy reto mpikambatra reto tsy any aminareo tsisy valipity andrasanay any aminareo fa ny valipity andrasanay dia efa any an-danitra any ny amin'ny fitorianany fahamarinana isan'andro sanandro eto angamba hoe verinao mora mitory any ireny ryavana hoe ianao olona mifankatia aminao mifampijodrano aminao isan'andro eo a fiteny aminy hoe tsy krismasy lasa mifandrafy aminao atahoana moa ary tsy krismasy ihany e na ny tsy fihinanana zava-padina na fandehanana ny fahamasina seny sisy ny andro sabata fotsiny de efa adhevitra be sala amin'iny fa za de teny aminao ijoro ve anao itendro lokanga eo anylohan'ny ranomasina fitaratra de tadio fa mosesy nihira teo a ny zanak'ondry nihira teo a testamenta taloha testamenta vaovao a lalana ny mosesy a tsy any mosesy fa an'andriamanitra ary notsarovana tamin'ny apokalipsy raha testamenta tavaovao sy testamenta taloha no arahantsika de manidina lasa lavitra isika samy tahin'andriamanitra mahereza ho tahin'andriamanitra isika tsirairay avy a misaotra anao hatrany atrapanina de lavalava ary ny fotoana mihinao fa voarainareo zany satria zava-dehibe zany tokony resantsika androany zany de ataontsika ty ity a firahan'ny mosesy sy ny zanak'ondry fa nataontsika tamin'ny sabata izy ity de ho ataontsika izy ity fa zao averintsika indroa izy ity satria somaha fofo ihany izy ity de averiko indroa izy ity a mba hoeninao tsara ny zavatra satria mifandray tsara amin'ny tenin'andriamanitra atsika androany a menofinaritra tain' jesosy a hivavakatsika ao arinany ity ray ity mahereza daholy alleloia Alléluia. Alléluia. Oh, que c'est un son nom biblique. Mba te hira ho anao zay jesosy hitsangana eo daholo afaka miteny anao androany za jesosy mba ataovy mitsangana eo amorin'ilay rano fitaratra alleloia mba hira ho an'andriamanitra amay amina jesosy sotra jesosy averisika fandroany a mialohany vavahantsika izany ilay izany
Alléluia. Sois à Jésus. Sati aita nao, haleluya. Nao tika yeza. Asu tika tau tawa. Socha tisus miwer zai. Haleluya. Amen. Lebe ni asa nao, anje mantu. Amen. Maratika vavaka izany dia avana malala. Iara itentsika droany hoe Jesosy a, izay Jesosy tena pio. Haleluya. Mewery izay. Tsika rabana tena ampiomanina isan'andro tsika. Ndao tsika tena isotra an'Andriamanitra mihitsy hoe misy tsy tampoka amintsika ny zavatra rehetra. Ny endri sy ny manatsaina angerabana mahita ny lozaka miery ary tsika mpahitan'Andriamanitra antsika ny zavatra izay ho avy ary tsika tsy azo ny devoly fitahana zany fa ho an'ny olona izay manaiky misafidy ny voafitaka de voafitaka tsy mbola nisy Jesosy voafitaka ny devoly zany ary raha Jesosy velona ao anatinao tsy tokony ho voafitaka ninoninona hevipetsy ny devoly tsisy tokony ho raraka an-dalana izany tsika tokony hijoro zasy ianao mangata ianao hery amin'Andriamanitra fa zao andro farany ilaina ilaintsika mifampahereto fa ny tena ilaina ianao mijoro sy mandray satria ravana malala ianao mijoro sy mandray halleluja fa na sanatry sanatry ho avy ny fotoana tsy misy tsony izao fandaran'izao dia za tena teteny aminao fa efa betsaka ny zavatra voarainao dia mitohizo ny lalantsika na tsisy connexion na tsisy tsy fantatry mety tsisy fifandraisana fa tsy ty fandarany ity no mitondra anao any an-danitra fa ny filazantsara izay toriny eto ary ny tompony filazantsara tsy aiza fa ao anatinao ao an-tranonao
Jesosy Kristy. Tazony Jesosy sy ny filazana azy rehefa manao malala. Tazony ny didin'Andriamanitra. Fa raha samy mitazona an'io tsika rehefa manao malala, dia azo antoka fa tsika rehetra dia hifankahita. Alleluia. Hifankahita eo amoron'ny iray ranomasina fitaratra. Samy hitendry lokanga hira ao an'Andriamanitra. Alleluia. Ndao tsika samy anana an'izany etahety zany. Misaotra anao Jesosy tamin'ity fotoana androany ity. Misaotra ny amin'ny fafahanay Jesosy a, nitory ny filazantsara, nitory an'izany teny mamy, dia ny amin'ny fiavianao zany Andriamanitra. Zany andronao zany Jehovahandriamanitra. Androany Jehovahandriamanitra zay, dia mangatak'izay androany hoe raha mbola misy Andriamanitra tsy tafiditra anatin'reto olo reto, ianao ampiditra an'izany. Fa na masina ianao tena hiteny an'izany. Halleluja. Hanoratra an'izany eo am-pony tsirairay avy. Manongata mihitsy ianao androany Andriamanitra, soraty eto am-poko ny didinao, soraty eto am-poko ny filazanan'i Jesosy zanakao. Fa izany ny ahatonga anao ho voavonjy. Izany ny ahatonga anao ho isan'ny zanaka sisa. Ho afenin'Andriamanitra ao ambany elany noho ny inona, noho ny amin'ny filazanan'i Jesosy sy ny amin'ny didin'Andriamanitra. Misaotra Jesosy, misaotra fa nahara izay androany. Ampaherezony tsirairay avy, dia tario lalana izay ho any an-danitra izay. Ninona zavatra hitranga eto amin'ity izao tontolo izao ity? Ny zavatra fantatray na depotika ity izao tontolo izao ity, fa zay ho arovanao amin'izany. Dia ho vonjenao zay, dia ho tsarovanao Andriamanitra zao fotoana nandehanana eto anatrehanao. Makasitraka ny amin'ny zavatra rehetra. Voninahitra dia ho anao efatra amin'izay dia ho mandrakizay ihany. Betsaka ny tsy voalaza nefa ianao malala ny masoa anao mihoatra noho izany. Dia misaotra indrindra Jesosy malala. Devolisin'ny satana dia faritra amin'ny rahanao Jesosy tsy afaka hitsaingoka na dia litera iray tamin'izay voatory teto androany. Fa samy amoha avy zato eny aminay tsirairay avy. Mipetraka aminay no avy nerampitso izay tsy fantatray Andriamanitra fa ianao malala an'izany. Misaotra Jesosy a. Halleluja. Amen. Ivavakantsika ho an'ny firenena. Ampandrosika ny nababantsika Erika avy eto Frantsa. Ivavaka ho an'ny firenena. Tay tompo anabavy Erika. Tahintompo pastera, tahintompo tsika rehetra izay tratranoko amin'ity adivy ity, miaraka hivavaka amintsika. Dia Andriamanitra raintsara indrindra aloha mbola misaotra anao indray izay Jesosy malala fa mbola mihinana amin'izao fotoana mamiko indray ahafahanay mihaino ny teninao a, ahafahanay mandray ny hafatra ao indray androany satria tena niteny tetiko ianao tamin'ny alalan'ny mpanomponao a. Nanaitra anay tokoa izany teny izany satria amin'izao andro farany izao dia mila miomana izay, mila mijoro izay indrindra amin'ny fahamarinanao satria ireo no lakile sy ahafahanay mandeha amin'ny fanjakanao, ahafahanay makany amin'ny fanjakanao Jesosy malala. Misaotra tamin'izany teny izany fa tena manindrona ny fonay tamin'ny mpianorany ity, nanokatra ny masim-pananay indrindra indrindra Jesosy mahagaga tsoro indrindra amin'izao andro farany izao. Efa tena miaratsy izao fiainana izao a, dia mankasitraka Jesosy malala. Misaotra anao ny fitantananao an'izao fandaharana izao, na dia mety anyriana ary mety tsy ahena amin'izao tsony izay dia efa anioma izay Jesosy. Misaotra ihany koa Jesosy fa narovanao izay mianakavy izay tsirairay avy reto a, ny mpiaino rehetrarehetra mbola mitatapaninao a, ny fitiavanao izany Jesosy malala. Dia ataovy tena miraikitra ataomponay izany teny izany mba tsy voahozombozona Jesosy a, indrindra raha sendra tonga ny fotoana mety voahozongozona anay Jesosy. Dia izay tsy atahotra intsony fa efa hijoro a, hijoro tanteraka amin'ny fahamarinanao. Dia apetraka ifeno ampelatananao koa Jesosy ny fireninay a, fantatra izany fireninay izany fa mbola ao anatin'ny fisalasalana, mbola ao anatin'ny fahotana, mbola ao anatin'ny lalandiso Jesosy a, indraindray mivavaka fa tsy mandeha amin'ny fahamarinanao, mbola mitoky amin'ny zavatra tsy araka ny sitrakoa Jesosy malala. Mangio izany firenena izany Jesosy a, ary kasio ny fonom-bahoaka malagasy na tena hitodika aminao, hitandrina nydidinao, andeha amin'ny fahamarinanao ary indrindra hijoro amin'izao andro faran'izao. Dia fangaina renao Jesosy ary fanainao masina ohatra toetra amin'ny firenena io, mamindra fo amin'ny firenena io Jesosy malala. Vonjeo nonao Jesosy a, ao Jesosy ny tena mandalo ady mafy a, mangio izy ireny isaky tokantrano isam-batan'olona Jesosy a, mba hareny filazantsaranao, fahamarinanao indrindra indrindra Jesosy malala.
Alléluia, sotra betsaka ny anabavy erikatsika tao anatin'izay vavaka izay a dia tapitra eto ny fandarantsika ny fandarantsika moa ny tapitra fa ny fiarahantsika tsy tapitra za aloha misaotranao nahatra ny loatra ny farany tety misaotranao satria raha tsy tety moa ianao dia nagigina tety ihany koa izay dia misaotranao foana miaraka amin'izao fandarana izao a dia akatsika tombony izao fotoana mbola fahatsika miaraka dia misaotranao ho tain'andriamanitra ny anao sy ny ankonanao ary tsy lany fotsiny teto ny fotoanao fa ao ambadika izany isy fahasoavan'andriamanitra irotsaka amin'ny anao sy ny ankonanao dia raha mbola tiaraka aminay ny efinareo a dia afaka miditra amin'ny site webany akiradio nareo www.andramokaizo.com afaka miaino ny onjam-peo akiradio nareo a misy toteny isaky ny adiny telo a amin'nyray amin'ny efatra ny fito amin'ny folo maraina raha pitso amin'ny folo maraina verinao zao fandarana zao raha mbola tsy lahino tsara ianao teo dia amin'nyray amin'ny efatra amin'ny fito amin'ny folo rahalina ihany koa dia mbola misy toteny foana mandeha andro aman'alina ny onjam-peo antsika dia samita in'andriamanitra ary a raha pitsiritsika mihoana raha mbola tsy tonga ny amin'nyraha lanitra jesosy a mbola misy ny connexion mbola afaka mifanarana miaraka tsika dia isaorantsika an'andriamanitra foana zany rehetrehetra zany a dia samia mijoro miorenina tsara aza miova voninahitra an'andriamanitra manentana foana moa tsika manana hetsika atao a momba n'ilay gamaliela groupe gamaliela zay anoanantsika ny sahirana ampisakafoana antsika ndekizy sahirana anatin'ny fianarana isan-karazany ireny a dia anao hetsika retsika amin'ity taona vavatia dia raha misy azo ny tananao atao misaotra anareo zay efa mety nanoana ny antso fa mbola raisina tanandro koa raha mbola misy voatsanambony tanana avy any aminao anyka mahafaka mandeha fempe ampoka reo raha andray anjara amin'izany kamalely zany a dia ho tain'andriamanitra any a andriamanitra nonitra avy zato eny a izay rehetra vitanareo dia mankasitraka samy tain'andriamanitra alleloia amen.